Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia naneho ny heviny ny minisitry ny Asa, Maharanty Jean de Dieu mikasika ireo fiara quat-quatre tratra nitondra zava-mahadomelina tao Ihosy. Nilaza ny minisitra fa vonona ny hametra-pialana ny tenany raha toa ka voasaringotra ao anatin'ity raharaha ity. Fiarakodia angamba tsy inoanareo fa ny ao amin'ny fopy ao dia quat-quatre anakiroa ihany dia ny ahy izay entiko io dia ny an'ny dircab izay ampanina, tsisy fiarakodia ny fopy izany zany. Mbola asehoko amin'ny manaraka satria mba hiaro tena koa aho ny carte grise ireo fiarakodia ireo. Tsy misy na anahy, tsy misy na na ny fopy. Tsy misy mikasika anay io na dia iray ary. Fa arotina fotsiny satria misy anarana maranty le assistant parlementaire dia andao ary eh, alenteo lery, ataovy izay hampaloto azy. Zay le izy fa za tsy taitra amizany, hitanareo zao mbola bolandina tsara zao. Tsy misy mahataitra azy zany satria ny saiko madio, conscience-ko tranquille. Raha ohatra ka misy zavatra maha tremper ahy io Dia mametra-pialana maha minisitra ahy. Za sûr fa tsy nanao niniana anatin'io. Ny grevy ny syndicat mpiasa Andriamatoa Minisitra manao ahoana ny fijerynao azy? Hilamina io afaka telo andro farafaherany. Avy nifampiresaka mihitsy zahay izao.